Antivelina trano tokolasovano iarabakonao amin'ity alady ariva ity manasanao ihany koa nakafadarina bet 161 hatramin'ny farany. Fatotosasoma tsara malmo fisarihana fahavalo amby folo amin'ny kombi million 450 sy fisarihana faharoa amin'ny telopolo sy roanjatony kombi canol 535 miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany ary ny tenako ary aveo kotonona aminao koa sara mivana fisarihana dia ny 1 2 14 32 ary 34 aveo kotonona aminao koa sara mivana fisarihana tao amin'ny kombi million 450 dia ny 14 18 38 ary 40 ny totona miandratsika raha-pitso alatsinainy dia ny 40 million 444 940 ariary. Fa zao kosa isika dia hiditra amin'ny tapany voalohany tsy namoa zany fa ny Azakazajovaly. Fini fort, Port-de-Ville à l'extérieur, check Pancharli et Karstad maintenant qui viennent de mieux en mieux à la corde. Bellariva qui est le meilleur, Karstad de plus en plus fort et Port-de-Ville également en dehors. Bellariva le numéro 8 qui va le faire de bout en bout dans ce quintet. Le 14, Port-de-Ville va prendre la deuxième place. La troisième place à voir entre le 6, Karstad, le numéro 5, Goderville et à l'extérieur, Tennessee Song qui a bien fini. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Flash 261. Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin Twin, Arkeno, amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Sindrioary ny 1044 10, safidio ny telo, aveo ny ray, ary ny dimy. Ary avetrany ary ny toromark, dia hitanao fa tsotra, mora, aingana Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261. Mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Ny kosa tsika ao amin'ny rapitsao dia tanteranao Lyon Paris Prix Fédération moa izy io. Hitantsika teo toerana amin'ny telo ora latsaka folo course plat mirefy 17 sy arivo metatra. Code à gauche ary 16 partants. Hitantsika ao anatin'ny réunion 1 course 2 moa izany. Atolotra anao ary base dia numéro 14 Maxime Dion. Ny 16 kosa dia Stéphane Pasquier. Ny belle chance tsika dia numéro 7 Théo Bachelot. Ny 2 Vincent Cheminot, ary 13 Eddie Ardouin. Ny autre dia numéro 3 Alexis Badel. Ny 10 Seld, ary 15 Journiac. Ny délaissé tsika ao amin'ny rapitoa dia numéro 12 Franck Blondel. Ny 8 Crastus, ary 4 Cab. Ny favori atsika kosa dia ny 16 Stéphane Pasquier, 14 Maxime Dion, ary 2 Vincent Cheminot. Ny coup de cœur atsika ao amin'ny rapitso dia numéro 14 Maxime Dion. Ary ny quinte type ho anao amin'ny rapitso kosa dia ny 16 14 2 7 ary ny 13. Zao kosa atsika dia hanaraka ireto orana tsara ireto. Mitohy ny asa sosialy izay ataon'ny association Bet 261 ho andro mpiara-belona. Tamin'ity mitoraka ity dia niara-ny asa ary nizaravary niaraka tamin'ny maire commune Ambohibahoateroka ny vondrona Bet 261. Natao izany mba hoentina hanampiana ireo mponinao amin'izao andro amin'ny fiboan'izao. Tonga nanatrika mivatana izany ny filohan'ny association Bet 261 ka nanolotra teny kely ho andro mponina tao. Falmerabatsika rehetra izahay avy ato amin'ny association Bet 261 sady faly mahafantatra antsika rehetra koa amin'izao fotoan-tsarotra izay lalovantsika malagasy iray manontolo amin'ny ity areti-mandoza coronavirus na ny covid-19 ity dia nitondrany anjara biriky izay voatsirambony tanana izay isorana manokana ny monsieur le maire Ambady sy papa Rajuel ary ny mpiara-miasa rehetra amin'izao fizarana izay voatsirambony tanana hoentintsika mianakavy kely miady amin'ny areti-mandoza coronavirus. Eto zay avy amin'ny association Bet 261 dia efa mirary sahady misakafoana finaritra
dia tongava nofo ka ingany samolavitry ny arety mandoza coronavirus itsika mianakavy dia samotain'Andriamanitra misaotra tokoa. araka izany faly dia faly tokoa ny mponina tao nandray izany fanampiana izany ka nanome teny fisaorana ny tompony andraikitra tao. Eto am-panomboana zany dia misaotra betsaka ny bet 261 fa mamonjy tokoa ny olona sahirana eto amin'ny fokontany etitiko satria raha ny tena marina dia tena sahirana tokoa raha mitsipona zordirana no tena asan'ireo ka noho ny fahatsiarovana zany fa misy olona sahirana ety amin'ny fokontany izay adidinay dia tsy nisalasala izy ireo manome tanana mitondra vary ho an'ilay sahirana koa eto zany dia manome fisaorana tanteraka ao anazy aho a engany mba hitoy lalandava amin'ny fiaraha-miasa raha dia mahafinaritra indrindra tokoa. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Tulcha vavo beono izia tutru loto bet Bet261. Indroar loto combi million 4 sur 50. Izia manulcha vita na bebe kukuanao. Visaria na numero efatra anatin'ny dimapolo. Mahita numero ray dia mahazo. Bampito mon vitanao dia afaka milalao numero 10 na n na fito na valo. Anjaty tapitrisa maro ny vola mety ho azo isanandro amin'ny loto combi million 4 sur 50. Ny fisariana dia ho atao mivantana eny amin'ny casino Fimarolia ori ny fisariana ny loto combi cagnotte 5 sur 35. Loto bet miodina ny vita Bet261 mahazo. Samba chéri. Sambatra izy mahazo samba chéri. Tonga eto amin'ny resadresaka ifanaovana momba ny loto bet atsika tokolasy tokovavy ampatsahivina hatramo tsika ny tokantrano fa efa misy amin'izao ny combi million 450 misafidisa efatra ao anatin'ny 10 monja ianao vantany vao mahita ray nefa ianao dia efa mahazo ao anatin'izany miverina ny volanao raha tokosa ianao ka mahita roa dia mahazo ny lela vola roa alina ariary be izao ary raha telo no hitanao dia azonao ny lela vola efatretsy raha toka izy efatra moa hitanao dia azonao ny roapolo tapitrisa ariary manasanao hatrany ary izay tsirikany manasanao hatrany ary izay tsirika ny toeram-pivarotana Bet261 akaiky anao azonao atao ihany koa ny milalao amin'ny alalan'ny Orange Money ny PMU Bet Loto Bet ary Keno sy ny Spin to Win tsindrioary ny 144 dièse dia arao vetrano ny tourmark na ihany koa ianao any tokantrano ka te hilalo mivantana miaraka aminay dia azonao jerena izany ao anatin'ny tranonkalan'ny Bet261 tsy dioary ny www.bet261.mg dia izay indray atoko lasopivavy no amaranako ny fandaharantsika tamin'ny tsena ity ankasitrahako hatrany anao manaka amin'ny fandaharana ny tapaka dia miraro soa antsika ny tokantrano rehetra mametraka amin'ny filoma mandrapitafy filoma tompoko.